ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny fahitalavitra kolo amin'izao zomala izao amin'izao fotoana irasantsika izao dia misy ny ataontsika hoe tranga ara-panatanjahantena izay isan'ny lehibe aty amin'ny continent africain satria amin'izao oro izao no manomboka izay hoe misokatra amin'ny fomba ofisialy izay kanina 7-4 andia amin'ny faharoa amby 30 izay izay atao any Egypte sambany teo amin'ny tantaran'ny Bareana ny firenena malagasy ekipam-pirenena malagasy amin'ny baolina kitra no andraisana anjara amin'izany phase finale eo anivon'izany ataontsika hoe kanina izany isika eto Madagasikara. Andrarezina anankiroa eo amin'izay fikirakirana ny vaovao ara-panatanjahantena mpanao gazety ara-panatanjahantena no vahintsika eto amin'ny fandarana kitsipo amin'ity zomala ity. Ny ato akavia koa dia Andriamatoa Razafindrakoto Bruno izay fantatritsika fa dia mpanao gazety ara-panatanjahantena efa taona maro tao amin'ny fahitalavim-pirenena sy tao amin'ny radio-pirenena. Ny ato akavanako ato kosa dia tompotrano vahiny amin'ny kitsipo izy androany Marjon izay mikirakira an'izay vaovao ara-panatanjahantena eto amin'ny Kolo TV sy ny Kolo FM izay. Araky ny tokony izy moa dia mbola tokony hiampy reto vahiny reto tamin'ity androany ity saingy ny olona hoe tsy maintsy fandehana an'ireo nivon'ny mpikambana eo anivon'ny fédération malagasy ny football moa zany dia lasa ny Egypte izy ireo teo ihany koa ny avy eo amin'ny club de supporteurs dia tsy maintsy lasa ny Egypte izy ireo ka izay telo amin'ny raha reto no iresaka mandidina izay kanina 7-4 izay. Miarahaba anareo amin'ny rahalahy mianaka tonga eto amin'ny ankitsipo. Sambany isika teo no hoe nandray anjara tamin'izany kanina izany phase finale isika malagasy Bruno Razafindrakoto azonao tantaraina vetivety ve hoe ahoana tokoa izay fandeha an'izay baolina kitra malagasy izay. Ny baolina kitra malagasy aloha dia manana ny tantarany tokoa ary tena lava be nanomboka tany amin'ny faraparan'ny taona 50 tany ka hatramin'izao. Ny zavatra tena misongadina raha ny baolina kitra malagasy no resahana ny voalohany dia ny fahazahoantsika tsy ny fahazahoantsika miaratsy indrindra ny filaharantsika teo amin'ny fipetrahantsika teo amin'ny larana faharoa tamin'ny andron'ny jeu de la communauté izay natao teto Antananarivo tamin'ny taona 1970 ary nanaovantsika ny lalao famaranana nona tamin'ny La France na nyresen'ny La France tamintsika tamin'ny Rono Ray tetsy Mahamasina. Zay aloha tena lehibe indrindra aloha raha ny baolina kitra malagasy amin'ny ekipa pirenena. Ny tena misongadina koa amin'ny baolina kitra malagasy dia mbola tsy nandray anjara araka nambaranao teo amin'ny phase finale teo amin'ny fidina izay tompon-drakany Afrika eo amin'ny isaka ny ekipa pirenena i Madagasikara raha izay no ilazana azy ary dia araka ny fanambaranao teo dia sambany tokoa. Zany zao tsika vao andray anjara amin'izany. Baolina kitra malagasy no resahana dia tsy nitsahatra nandray anjara tsika teo amin'ny Santarika ny lasa lavitra indrindra dia teo amin'ny dingany Manasadalana tsaroantsika tsara nisany Sesotema tamin'izany fotoana zany nararaky ny Bendel United izay lasa Bendel Insurance izy teo ihany koa ny BFV FC reny zany tena lasa lavitra indrindra teo amin'ny Santarika. Ankoatran'izay moa ny betsaka dia teo amin'ny Savaranando dia raraka premier tour de vita zay no matetika teo amin'ny Santarika. Baolina kitra malagasy any resahana dia ny fotoana androntsika dia nanjakazaka teto amin'ny faritra ranomasimbe indiana zao tsika efa manomboka tsy manjaka firintsony. Baolina kitra malagasy no resahana dia nisy ireo mpitantana nisy ny teo amin'ny ekipa pirenena ny anarana tamin'izay fotoana zay dia nahitana ireo kalaza fahiny tsy hoary voatanisa daholo ry tompoklara Sonevy Etienne ry Babazy ry Fandrata maro e voja meo adiny maître kira moa zany dia efa tsy tahinina tsony fa ny tany ampiandohana tany rehetra tany dia nisy Andry Onosy nisy gôla mahay be ary ny mpianatra tokazo malagasy tamin'izany fotoana zany dia tena anisany mahay tena raitra dia raitra tokoa zay tsy amin'izao fotoana zao tsy zany intsony. Raha baolina kitra malagasy no resahana dia taty amin'ny taona valopolo izy
nanomboka tonga teto amintsika ny mpanazatra Allemagne Peter Schnittger zay nampiofana ny mpanazatra sy ireo mpitaiza éducateur sy nitondra ny ekipa pirenena malagasy ary navarina fa tsy nety tonga tany amin'izany dingany famaranana teo amin'ny Cannes izany isika na dia azo atao tsy nitsangamenatra ihany tamin'ilay ny fifanitsanana tsy resahana fotsiny ny lalao niaonana tamin'ny égyptienne indroa taona teto Mahamasina Stan Lecker ny anankiray moa dia tena ny afara tamin'ny tir au but zay nahitana règlement namorona règlement hafa tsy fantara zany hoe baolina maty midona amin'ny poteau dia miditra penalty dia nyrefusevina fotsiny dia raraka moa isika malagasy tamin'izay fotoana zay mbola teo tompoka Marius Rasonève mitantara amin'ny baolina centre ho an'ny Madagasikara kira mandefa amin'ny baolina mihazakazaka kiki amin'ny elatra vanana mbola tsy métablir ny antenne Tianosy efa mitarika amin'ny isa 0 Madagasikara. Bola kitra malagasy be dia be no azo resahana ny tantaran'ny Albans Kiki le varahosany afrikanina mihitsy satria andizany izy malary eo ny kianja afrikanina ary nafinahitra any le mandeha anatika ny baolina tany Tanzanie niona tamin'ny Gor Mahia de Tanzania mifamandia izy malary eo mandeha ny hira moa fanetana raha bola kitra malagasy ny resahana dia matsiaro ny teny tompola Rasonève tenina hoe zay tiako omenany baolina dombeko am'izay mahafinaritra fanontaniana tamin'izay mipetraka dia marina ve Rasoa fa manao pasitolaka ianao ndrendray eo izy izy ohatra tsy titiny voja ohatra raha mihaino ahy voja fotoan'izao dia mahatsiaro an'izany mihitsy dia omeko pasitolaka amin'ilay hoe tsy tenao ny tongony tsara fa mbola hidivana amin'ny adversaire dia misy an'izany melan zany koa fa iny alefanao izy dia azakazaka be fotsiny dia daka mandrivorivo raha baolina kitra malagasy resahana ny any avaratra dia nahitana zany akoatrany babazy moa zany dia ahitana zany ry tao amin'ny Racine Nosibe aile gauche misy an'izany Abdoul Aziz finentana reprise de volée baolina moa tanzany WM dia mivadika 4-2-4 raha mbola kitra malagasy resahana dia be tompoko ary misy tsy tadidiko eto avokoa zany zafina manitra Laurent tany Antsiranana zany ry Norbert tany Antsiranana ihany koa azadino nisy an'izany hoe raha be mananjara ministre ny rarambahiny malagasy nisy an'izany Didier Ratsiraka zany koa tamin'ny baolina kitra malagasy be dia be ary tantara avokoa zany eo ny namako ny Mernos Bertin ngamba ny ameno azy fa tena feno tokoa kanefa tsy mbola nandingana izany fifanitsanana mihoatra nakany amin'ny dingana famaranana ho any amin'ny fedina ny tompon-dakany Afrika amin'ny ekipa pirenena izany. Uno Marjon misy ve zany le hoe ezaka manokana nataony teo anivon'ny fédération rahantsika manala tsy maro misy le fikorotanana kely ao anatinao amin'ny fifidianana zay hoe folohan'ny fédération amin'izao ary nahatonga le misy commission manokana zay hoe amerina an'izay fédération ao amin'ny tokony ho izy zay tsy any hodiraatsika fa hoe nisy ve ezaka manokana zany natao nahatonga atsika ho tafiditra amin'ity phase finale ny Cannes ity amin'ity andiany faharoa amin'ny telopolo ity. Magasitraka ny André Arson satria dia zava-dehibe tokoa izay tahirikevitra noentin'ny Zokla Razafindrakoto Brino izay ny ezaka aloha tena betsaka no tao anatin'ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana indrindrindrindra sy mifandraisana andraikitra nataon'ny mpanazatra tao anatin'izany sehatra izany raha ohatra ka hitantsika tsara ny fifanitsanana taty amin'ny faritra Afrika ny Everina fa ekipa azo ny dinganina foana Madagasikara zay nitotongana araka ny tantarain'ny Razafindrakoto Brino azy teo dia namerina izay sehatra izay indray ny mpanazatra Nicolas Dupuis izay hiderana azy manokana tao anatiny hoe iza ny ampifondronana ao anatin' reto ekipa pirenena malagasy reto tsika tsy hijery mihitsy ny hoe fiaviana vaizany le fiaviana fa le mandrafitra le ekipa pirenena malagasy mihitsy no resahantsika raha ohatra ka hiverenantsika kely hoe tompon-dakany eratany ny La France raha jerentsika mandrafitra ny La France tamin'ny fotoanandro na tompon-daka eratany azy dia jereo tsara hoe avaiza avy reo mpilalao reo fa ny atsika eto amin'ny malagasy atsika mabary dia zay no entina ny ezaka zay natao tao anatin'ireny dia nanao ny aintso zavatra zany hoe efa fantatry ny mpanazatra tanteraka zany hoe reto ny olona Everina fa hiaro aty amin'ny le tena aty amin'ny vodilarana aloha dia namafisina zay hatramin'izao
itenenantsika zao fa ny indro kely fotsiny zao ny rahantsika mahita eo an'le famonombolina isika somary misy lesoka kely ao anatin'le famonombolina na izany na tsy zany aloha tao anatin'ny dingana zay nataontsika hoe sy tena hoe niona tamin'ny Sénégal tsika tetsy mikanja be amin'ny Mahamasina nanao ady sahala rosoroa zava-dehibe teto Madagasikara anie zany ary ny roro zao tontolo zao hoe Madagasikara izay nanao sahala tamin'ny Sénégal zay anisan'ny ekipa sangany aty amin'ny firenena afrikana zany hoe ny fametrahana azy ireo zany na de hoe Leda sy Badio zay kapiten'ny Fossa Junior zao malagasy avy eto Madagasikara no tena mandrafitra azy ireo de malagasy avokoa ireo ny tiako lazaina André Larsson de izao nisy le ezaka sy dingana izay natao ho an'ny ekipam-pirenena malagasy zany hoe fandraisana andraikitra nataon'ny Rakapo na faneva dia tokony ho raisina ho lesona tamin'ny nandresentsika azy tany an-tany tamin'ny onana tamin'ny Soudan dia niona tamin'ny tetsy amin'ny kianjan'ny Knapsa Sport zay ny resitelo sy ray isika dia ny teny izy hoe ho raisinay ny fahadisoana izay le fahatsapana hoe izahay no mandray ny fahadisoana zay dia zava-dehibe zany eo amin'ny tontolo fanatanjahantena fa tsy nahilika mihitsy ny mpanazatra anie tsy nanao na ny atakana anie tsy nanao ny vodilarany fa izy rehetra mihitsy ny ray ny kondo hoe izahay mihitsy ny tena diso tamin'iny dia felao zay ry vahoaka malagasy satria izay ny tena diso dia anarina zay ozy izy amin'ny kanio dia ho hitantsika eo ny fandehana satria dia zava-dehibe zao zay andraisantsika anjara ao anatin'ny kanina zay ataon'ny Egypte tany amin'ity andiha faharoa amin'ny telopolo ty ny kanina araky ny fantatra aloha dia hoe nanomboka tamin'ny taona 7 amin'ny 1990 tany Soudan nanaovana azy voalohany eo anareo hoe izy amin'ny firenena tsara ozy ohatra tsara tiany koa firenena tena anisany nahazo an'izany amboara izany ao anatin'izany satria ty andeha amin'ny faharoa amin'ny telopolo ty dia atao any Egypte izy ty ingizy aminareo miranany mba hitenakirany zay izy moa zany ekipam-pirenena tsara aloha manamarika fa tamin'ny taona zay voalazanao teo tamin'ny 7 amin'ny 10 nanomboa nyity fifanana teto amin'ny continent africain ity dia mbola vitsivitsy ny firenena nandray anjara tamin'izany tao moa zany mbola tsy ao anatin'ny fahaleovan-tena tao taorinany enimpolo izy vao nanomboka nitombotombo kely nisany ka tamin'izany fotoana zany moa zany raha ny tantara no resahana saivina dia zareo Égyptianina no toko hoe efa rasalala lavidatra kokoa nohatra ny firenena sasany izy mbola vao hiala ao amin'ny fanjanahantany ka iverina fa ny Égyptianina no fa manana ataontsika hoe nation le hoe nation de équipe nationale dia izy moa zany nandrobaka ny amboara tamin'izay fotoan'izay voalazanao teo fa tao Khartoum no nandray ny andiany voalohany dia avy eo moa nitatra le izy ka tamin'ireny isaky ny roa taona dia tanatin'ny asa firy taona voalohany asa natao anatin'ny folo taona voalohany fandimbiasan'ny firenena vitsy nahazo azy tao zareo Égyptianina tao zareo Soudanais ihany koa dia ireo no mifandimindimby teo misy firenena fahatelo zay fa tsy tadidiko mandra-pahatonga ny besin'ny maro amin'izay nitatra le fifananana tena nisy fifanitsanana tanteraka tokoa rehefa nazy fahaleovan-tena avy ny firenena rehetrarehetra ka izy zavatra zay zao izy zany izao miverina any amin'ny tany ny faraona ny baolina any Egypte indray zany ka tsara ihany le fipetraky ny fanontanianao satria tena tantara tokoa zany ka tantara dia zay no azo lazaina amin'izay fotoan'izay raha ny azo lazaina ihany koa dia rehefa nitatra le izy tao nisy an'izay mpilalao congolais zay ny adiko zay le firenena anankiray zay ny congolais Congo Brazzaville ny Diable Rouge dia anisany kalaza tamin'izany fifanazany tamin'izany fotoana izany fa taty aoriana moa taorianany fanjakan'ny fitondran'ny andriamatoa Peter Schnittger sy ny fitondran'ny andriamatoa filohan'ny CAF fahiny andriamatoa Issa Hayatou dia teo amin'isan'ny isatarika moa zany dia nalaza ny club ny Canon de Yaoundé ny nahitana ry Roger Mila dia avy eo moa taty aoriana dia tonga ry Patrick Mboma ry Samuel Eto'o zay marina fa izy no mitana ny baolina betsaka maty indrindra ao amin'ny tantara ny club Coupe d'Afrique des Nations
raha tsy diso angamba itsio raha diso eo amin'ny 20 ny isa baolina matiny Samuel Eto'o. Izy aleo anisany hoe firenena ankehitriny amin'izao izao ary raha tsy diso tamin'ity izy vao nitatra 4 firenena mandranjara tamin'ity andiany 4 ity. Izy zany raha ohatra ny hoe firenena marjona no tena anisan'ny hoe goavana amin'izao vanim-potoanantsika zao. Amin'izay sehatry ny hoe baolina kitra izay aty Afrika. Raha raisitsika aloha raha ny fahitako azy aloha satria tsika Barea de Madagasikara sokajiana ho firenena matanjaka ihany koa isika amin'izao fotoana izao satria matotsika tonga ao anatin'ilay hoe fifaninanana aty amin'ny kanina dia sokajian'ny firenena afrikanina hoe matanjaka ihany koa tsika ao anatin'izay. Za zany ohatrany tsy te-haka endrika firenena hafa mihitsy hoe iza no matanjaka ao na dia efa fantatsika raha fa hoe ny Eziptiana nefa nandrombaka imbetsaka azy ity sady mbola ny aminy izy mampiatrano dia mbola izy ihany no mampiatrano itsika ihany koa nefa imbetsaka no nifandona tamin'ny Eziptiana izany tamin'ny andron'ny Clubin mani atsika efa nanao tamin'ny Eziptiana tetry Mahamasina sy tamin'ny Lalao Mandroso zany hoe nangalarana azy tsika tany amin'le izay mihitsy dia amin'izao zany tsika raha ny zavatra misy zany amin'izao fotoana izao ohatra misy apetraky Nicolas Dupuis amin'ilay mpilalao malagasy hoe hiditra eo amin'ny fahafiritsika amin'ity isam-bondrona ao anatin'ny vondrona be misy atsika ity zany hoe fa mandeha sady zany zao le kajy satria tsika zany raha ohatra hijanona eo amin'ny voalohany dia fantatra foana ny le iona amintsika hoe somary enjakenjana nefa antsika koa manao anatin'io enjana ihany koa tsika fa le fametrahana an'izay zany tokony misy kajikajy fa tokony elana zany zay amin'izao fotoana izao hoe tsy tokony izay tsony no misy fa na ohatra tsika ao anatin'ny larina faharoa dia manao voalohany amin'le ao anatin'ny vondrona dia zava-dehibe misy ao anatin'izay hoe na Ezipta mpampiatrahana io zay manana mpilalao faharoa ambin'ny folo na ohatra hoe Côte d'Ivoire dia afaka etrehantsika tsara hoe mametraka ihany koa tsika amin'izao fotoana izao fa malasa eritreritra mantsy ny omaly rehefa tafaresaka tamin'ny Nicolas Dupuis ny tena tamin'ny Antso Atarby dia miteny izy ary zay ny isaritako ny saintsika hoe inona ny antony teneny hoe somary tsy dia makasitraka loatra ireo mpilalao enina ny tena koa izy amin'izao fotoana izao efa tombotra le izy zay izy vao miteny an'izay dia lasa ny sainy fanevahima satria fampiresahana ty ahoana moa zany fanevahima tsy le zay mpilalao zany misy mampiayaka amin'ireo mpilalao le enina zany misy mampiayay Nicolas Dupuis tsy dia afa-po loatra amin'ireo nefa nitady mazava tsara fa tamin'io le izy niresaka io mihitsy ny Bertrand Dupuis dia niala tsy ho mpanazatra mpanao fizika ny Barea omaly io dia lasa zany ny saiko eto hoe ahoana indray ary zany efa ny tiako isariana zany sy ny itenenana ny rakapy hoe tsy atao mampiova endrika an'ilay mpilalao zay efa eo na inona fialany na inona fitenenany an'izany fa ny atsika dia efa miatrika ao anatin'izay ary mahavelombolo ny fanantenana aloha izay napetraky ny mpilalao fa na izany naty zany ary aloha dia efa mangataka foana reto mpilalao le tena hoe avy eto atoerany reto le tena mizaka ny zopirenena malagasy tanteraka alao zay hiditra amin'ilay tena hoe titulaire aloha le tena izy zany manao voalohany ao anatin'izay fa le zavatra ao ambadika zany ohatrany hoe apetraky Nicolas Dupuis le paikady tamin'ny nanaovantsika tamin'ny lalao tamin'ny fifantsanana tamin'ny ny karahantsika tamin'ny zokanina zao dia lasa miova zany le endriky le izy dia tsika ty Madagasikara lasa miteny an'le fiteny foana hoe Barea de Madagasikara ve reto raha tena Barea reto manina miteny frantsay tsy izay re izy le olona fa itsika dia Barea de Madagasikara ao anatin'izay fankatiavana sy ny firaisana ao anatin'izay ekipa-pirenena izay mba ahafahantsika mirosany an'le dingana manaraka ihany koa io rasantsika bebe kokoa zay rehefa veo kasika an'izay hoe ireo mamaritra ny ekipa-pirenentsika amin'izao fotoana zao hoe asika nampiko azy fotsiny na tiana na sy tiana dia misy ihany ny tombatomba ny mpanao gazety le hoe sur le papier za aloha sarotra amiko ametraka Madagasikara ho favori zany akory tsy midika hoe resy na ohatran'izany na tsisy dikanytsika manana Barea tsy hoe tsy manoana sanatry ny vava fa misy ihany le hoe favori io misy classement FIFA apetraka ny FIFA misy classement CAF amin'ny mitarika isa-pirenena fa ka na tiana na sy tiana ny classementsika dia mbola betsaka ny eo ambonitsika fa firy tokonitsika zany efa tsy tadidiko tsony zao fa ela ny classement farany fa ny classement manaraka ao eo dia orinan'ny canne zay zao ny classement CAF sy mety ho manaraka eo fa ny mitana larana voalohany aloha na tiana tsy tiana dia ny Sénégal no voalohany asa raha ny Ivoiriana ny faharoa ao
zao zay misy sasany Nigeria Nigeria ya ambonimbony filarana ka raha izay ary profony zany koa tsika tsy tête de poule tsika tany amin'ny satroka le satroka faefatra le apetraka aloha ny tête de poule rehetrarehetra ABCDEF dia avy eo alaina ny aty amintsika aty isika zany le considérena hoe petite nation du football tsy misy mamenatra amin'ny teneny zany tsy mora outsider akory mety outsider tsika rehefa kelikely rehefa mandeha fifananana fa tsisy mamenatra hoa nitenena zany fa zay ny réalité nahoana kosa moa tsika tsika raha zao voasambany vao miditra am'zany ny olona fa manao impiry tsika voasambany ka dia zay fotsiny aloha tsaritra asiko fanamariana kely fa zany akory tsy manakana atsika tsy anakorotana ny domy sy ny karatra ary tsara ho atsika koa zay place zay toerana misy atsika zay satria mety ary tsy nafinaritra aloha fa ny fandeha ny préparation mafaraparany teo match adimina ataotsika match anankiroa officialy resy avokoa tsika tamin'ny Soudan sy tamin'ny Sénégal ataorinany qualification ny match de préparation voalohany match fahatelo zany ny onatsika tamin'ny ty faraparany teo amin'ny Luxembourg adisala ny match faefatra nanao tamin'ny Kenya resy nanao tamin'ny Mauritanie match fadimy zay sambany koa vao mandray anjara ny zavaryty resy koa izany tsy midika nin'inony ary aleo tsika resy match amicaux toy zay ohatrana la France fahiny champion des matchs amicaux nefa resy foana ry amin'ny tena le match officiel any amin'ny phase finale iny zany tsitsatra fotsiny ny namana maro jaune teo nisy ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety tamin'ny Cool TV fanadihadiana izy ty moa zany mahakasika indrindra ny fahatongavany ekipa-pirenena tany Egypte ny tamin'ny andron'ny alarobia fa 7 ny volana jona azafady indrindra teo zay hoe natongavandreo ekipa-pirenena bary de Madagasikara tao Egypte ho arahantsika vetivety tahaka izay no nandraisan'ireo malagasy monina ny Egypte ny fahatongavany Bariany Madagasikara ny antoerana hiatrika ny kanina 7-4 ny zoma 1 jona izao izany hoe afaka 2 andro no anomboka ty kanina ity mitotoka ny Egypte ankehitriny ny masiny voaka malagasy amin'ny fandraisana anjara voalohany ataon'ny ekipa-pirenena Bariany Madagasikara amin'ny ity lalao ity raha ny fandaran-dalao an'ny ekipa malagasy ny sabotsy 20 jona no hiakatra kianja voalohany ekipa malagasy eo amin'ny ekipa ny Guinée amin'ny 1 alina ora eto Madagasikara aorian'izay ny lalao faharoa ny alakamisy 17 jona amin'ny 5:30 ora eto amintsika fanina amin'ny ekipa ny Burundi ary ny lalao fahatelo farany amin'ny lalao isam-borona ny alahady 17 jona amin'ny 7:30 siona amin'ny ekipa ny Nigeria zay ny fanadihadiana izay nentina teo tamin'ny télévision na kolo iny tamin'ny fahatongavana ekipa-pirenena tany Egypte mipare zany tamin'ny andro ny alarobia fa 7 ny volana jona 2024 io 3 andro mialohan'ilay anaovana fihaonana voalohany tena fanotanena misokatra eto ary ny adihevitsika ankitsy-po ny olona efa misy tonga tapabolana mialoha tsia nisy tonga tapabolana mihitsy Egypte tonga nisy misy io koa moa tsy azafatsy manapaka tenino io koa zany misy andro fetra apetraky ny organisateur afahanao migadana amin'le tanàna ny andraisany anao an-tanana na eo mifampiatranona na eo mfisakafoanana ka tsy afaka tonga aloha be anao raha tsy hoe manambola be anao tena ampy ary ve zay 3 andro zay ohatsika misokatra ny adihevitra arjone amin'ny akapobeany aloha miankina amin'le hoe zay fahatongavatsika zay satria tsika zao efa nanana fanomana tena foana tamin'ireo lalao telo zay neonatsika tamin'ireo firenena maro isan-karazany fa le fahatongavatsika tany amin'le fijerenan'le hoe ampy sa tsy ampy za eto mieritreritra hoe azo atao hoe mety ihany zay fahatongavatsika tany an-toeran'izay fa miankina indrindrindrindra zany amin'le mpilalao tsiraray sy le finiavany sy le tena fiarahany mihitsy ny hoe atreto
no anaovantsika an'izao satria raha tonga alobe antsika tsy misy aloha firenena hatramin'izay hoe mampiatrano kanana mondial ka andeha alobe anao fa misy fehitra fotoana izay atongavanao any amin'ireny firenena maro isan-karazany ireny ahafahana mandray anao dia ao arinan'io everina fa raha ny fanazavana hatrany satria niezaka foana moa ny tena zany mifampiresaka tamin'ireo mpilalao tany ivelany tany dia mety aloha le fahatongavana tany fa ny zavatra hita zany amin'izao fotoana izao somary tsy dia zakan'ilay aty mpilalao antsika zany le toetrandro somary mafana ozy izy raha iorina raha tamin'ireo firenena zenale zay ozy izy nanaovana an'le taria amin'ny faritra mangatsika dia taty amin'ny faritra mafana dia zao tsika somary miviana ato anatina tamin'ny mafana zany hoe tsy ampiova endrika zany ao anatin'ny mpilalao malagasy ny fahatongavantsika le 3 andro dia miatrika izay lalao izay atsika fa ny fahavononana hoety mandresy foana zany ny tena zava-dehibe ao anatin'izay ny tianao atongavana angambany an'le ranson dia le hoe le acclimatation zany hoe efa natsidiky marjona atao ihany hoe le fizaran'le vatana ny organisme sady miala ny fuseau horaire no le toetany ny hafanana sy ny karazany zany mbola tsy any Egypte fa tsy fantatra asa raha mety hitovitovy ihany ny toetany marocanina sy égyptienne fanazarana fiainana farany sady anaovany préparation koa teneny marjona atao ihany koa fa amin'izao tsika miteny zao dia mafana tokoa ny Egypte ary zay mahatonga ny baolina atao amin'ny alalina kokoa ka mba alefalefaka kokoa ny hafanana amin'ny faritra iny everiko fa ampy raha ohatra ka tsorina zay période d'acclimatation zay ho an'ny organisme anankiray izay efa zatra mivezivezy ihany azadonina fa nivezivezy tokoa reo mpilalao teo araka voalaza teo misy période d'adaptation fohy dia ampy azy raha zay no valiny idiratsika ary efa natsidika marjona ihany matetika to izy ty fa dia resantsika mihitsy amin'izay raha no mandrafitra ny équipe-pirenena bare 4 moa izy reo 3 reo équipe-pirenena reo ny mpilalao io zany le mandrafitra ny équipe-pirenena bare Madagascar roa ihany raha tsy diso no avy amin'ny tarika eto Madagascar ny ray avy amin'ny Knaps ny ray avy amin'ny Fossa Junior ahoana ny fahitanareo an'izay satria misy le mpakafy an'le baolina kitra mahita ihany hoe ny firenekafa ireo fiarahana ny amin'ny baolina kitra masy dia hoe fiarahana ny zava-dehibe satria lalao iraisana jeu collectif natao dia ireo le fiarahana io ny équipe-pirenena hafa dia misy an'ilay hoe reo ao amin'ny satarika ao amin'le firenena no tena volavolaina mandavataona le fahazarana miaraka dia rehefa avao atsona lay kintana any Europa vitsivitsy 3-4 ohatr'izany ny atsika nefa eto dia tena hoe roa ihany tena avy eto toerana fa reto ambiny zany 2 avy any ampitan-dranomasina daholo ahoana ny tsika raha zany misy roa any amin'ny sasany zaray manontolo efa 3 avy any velan-doly ohatra hoe zany taloha zany fa regny ivoiriana regny taloha tsisy ny Cameroun tsy milao mitaniny ary everiko fa tsisy marasy an'izany ary mbola hoaviny atsika ny fotoana rehefa ho fantatry ny olona zany hoe malagasy milalao baolina zany tsika mantsy sady lavitra eo amin'ny lafiny géografika lavitra eo amin'ny niveau aloha aloha tsolony zany tsika tsy manana championnat de Madagascar hoe professionnel ya ka mbola hoaviny efa zay zavatra zay hoe tsy misy ho avetina iray ary satria nahoana azeko to nirina fa efa voavidin'ny olona milalao any ivelany matianina ny mpilalaotsika tombony zany ho atsika efa tsy lesoko tombony zany mbola misy anakiroa ary fa haiko ny tianao tognavana ihany hoe filalaovana fahazarana miaraka satria raha hita kosa aloha araka ny tenanao ndimy zay atao arina an'ilay hoe tafiakatra amin'ny phase finale ndimy zay lalao ndray mandeha misala ny anazavana an'izay dia le fiarahana mihitsy ny ayain'olona hoe tsy ampy le fiarahana ny ray avy any Algérie ny lalao ny ray avy ery Europa ny ray avy ery Thaïlande azadiny Arabie Saoudite azadiny États-Unis azadiny tena mitombona zany raha iary indrindra fa ny fotoana zay nentina nanomanana an'lizy mety fohy ny sasany le voalazako teo hoe any ivelany daoly izy 3 misy fionana
matetitika fampivondronana regroupement matetitika tahoana moa fa zay zava-misy ary isorako anao nampahatsiahy ny ezaka nataon'ny ro mpilalao-tsika zay efa voatononao tao ny anarany hoe ezaka manokana avy amin'izy ireo fa tsy no le fédération teo aloha dia ireo no nandray an-tanana nrehetrarehetra nampiantso namany fa mpiantso samizy dia niaraka tamin'ny fahatongavany Dupuis dia nandrafindrafitra asa tanana malagasy raha zay ny ilazana azy artisanat nanaovany azy dia zao tsika tafito zao efa tsara ity dia mbola voafanombohana ihany ary raha tsika amiko manokana misy teneko anareo misy vazovazo kely zay to nataon'ny mpanazatra nigériane fa zay iray sokajy amintsika fa raha itsika zao no tafavoaka amin'ny sokajy misy Nigéria sy Guinée be sy Burundi io dia everiko fa efa performance zany ary everiko ary tsy mamenatra mambonimbony zay moa tsy ferana ka everiko fa malagasy anakoho zay voatanany tsika zany zay lehibe tena avy any ivelany ampilalao ary voalaza mihitsy le izy voalaza mpanao gazety vahiny any andafy fa raha eo amin'ny talenta individuel dia ananatsika malagasy noariny tamin'ny Burundi moa tsika tamin'izay ny herin'ny hirondelle de Burundi dia le fahaiza miaraka indrindra ny antony izy koa milalao any ivelany koa ny azy fa tsy any ivelany lavitra Zambie Afrika Atsimo Tanzanie RD Congo eo zany dia vetivety le favondronana ary izy dia tena ary zay ny teniko amin'ny olona foana mitandrema amin'ny Burundi fa nanaovany any Gabon farany teo izy dia manana jeu d'ensemble tena zatra miaraka tokoa marina tokoa moa zany fa dia zay zany zava-misy aloha taona fa zay mahatonga le zay le aiay fotsiny fa araka ny tenin'ny Marjonina teo raha efa vonina tokoa ny ara-tsaina ary zay efa hita ao Baria tena misy fiarahana ara-tsaina tokoa ao amin'izy ireo na samy avy any toeraka hafa izy ireo Madagascar, Frantsa, Thaïlande, Arabie Saoudite, États-Unis dia ny lema malagasy na dia tsy miteny gasy ara dia hita ao tsy dia le fitenenana tsony loatra fotsiny no malagasy fa zay le faisa-tsaina sy zay le faisaariny voninahitrypirenena malagasy zay indrindra mitovy hevitra am'izay ve sa tena ao anatin'izay mihitsy amantsy satria le zay le izy le fahaiza-manao le na izy anaty zany ary aloha le firenena le afrikana mantsy nitambatra dia afaka hoe mivoaka ao anatin'le firenena izy fitsika mantsy ny raha mivoaka tsika dia raha masina tsy misy zany raha tsy hoe mandeha vidin'ny avany ivelany zany hoe tanjaka ho atsika zany le fananana an'ireny mpilalao reny fa itsika zany tsy hijery tsony hoe ileta avy amin'ny knapy sa mpiandry tsatokazo sy Badio kapiten'ny Fosaziny ireo manko le rôle tenen'ny Andry Raritro ireo zao le mitafiditra ao anatin'ireo fa na izany naty zany tena izay mihitsy le izy hoe mety le 320 arany tsika za zao mbola mino fa amin'ny kanina manaraka mbola mandray anjara tsika ary le 320 amin'ireo tsy avety tsony fa saika le mpilalao efa matianina any ivelany avokoa no mandrafitra ao tsy tokony ataontsika mahagaga zany zay hoe zay le zavatra misy ary zay ihany koa ngeny fiainana amin'izao fotoana zao hoe manana mpilalao tsika na dia somary kelikely vatanarana fa manana le fahakingana eo amin'ny fahaiza-manao fa izay fotsiny somary ohatra mbola lesoka kely zany amin'izao fotoana izao hoe le fananantsika le famonoana baolina zany raha vao tsy eo mihitsy no ohatra voavy Paulin na injiva ohatra ny sarosarotra araka ny teren'ny Bruno Razafindra koa tao anatin'ny filaharan'ny CAF sy FIFA tsika hoe mbola hipetraka eo amin'izay foana ve fa tokony mihoatra zany tsika hoe ao anatin'izao fotoana izao tsy hoe le fandraisana anjara ny tena zava-dehibe fa le fahavononana le vao manao tsika dia ohatra hoe raha vao mahita hoe mandresy fotsiny tsika amin'ny Guinée fa tena sarotra tokoa raha mijery ny lalao atao amin'ny Burundi zany tena enjana dia enjana le fiarahan-jareo zany efa tokony efa manana ohatra hoe tahiry tsara sahala amin'izany le tamin'ny filalaoana zany ny Bariadina ny mpanazatra mijery tsara hoe zao reto ny tena atahorana ao anatin'io raha miditra premier entrant reto zao zany ny atao raha miditra deuxième entrant indray le tena atahorana zao ny atao zange mino fa hain'ny Nicolas Dupuis tsara mandrafitra an'izay raha sitraka iverako kely le hoe le formation noentin'ny Marjonina to mikasika an'le hoe les déclarations nga Dupuis oui
le enina misy enina ohatrany hoe mampiay azy azy ohatrany hoe tsy dia mahafa-po azy no ny farany aza mataitra atsika ny fanambarana toy ireny fa voatsirely akory zao ny mpanazatra ny ekipam-pirenena frantsay vehivavy ramatoa Corinne Diacre dia ohatran'izany ihany koa 4 ny titulaire raiky ambin'ny folo ihany ny tena manao bola eny ambony-kianja fa ao anatin'ny sainy 4 ny titulaire any Dupuis de zany ihany koa efa fomba fisainana moderne zany le enina reto tsy hoe kory hoe tsisy dikany fa ny lista koa moa tsy maintsy fenoana 3 tsy maintsy fenoana hainao ve omeny olona occasion hitondra mpilalao 3 dia hitondra mpilalao 4 fotsiny ridicule be zany fa zany akory tsy midika hoe tsy fantatry lerangaty zany ny ataona zany fa ao anaty sainao dia 14 titulaire karaha sendra voy ianao dia sy titulaire anankiray le titulaire zany remplaçant ny azy tsy remplaçant fa titulaire sur le banc zany efa ino zany conception moderne amin'ny fitantanana ny ekipam-pirenena ekipa anankiray ohatran'izao io tsy mitovy amin'ny club mantsy fa itety fantatra ary anatin'ny sélection aza dinoana fa tsy le critère be deabe no raisiny anisan'izany akoatran'ny teknika sy ny ana sy ny rehetrarehetra ny taktika ny fahaizana miaina ao anaty vondrona anatin'ny groupe de 23 mety misy mahay tavela ty Madagasikara aty fa tsy voatana fa mety olona mpandoto rano tsy azo tenena zay moa fa zatra mitondra club dia misy manondrana foana amin'ireny déplacement reny indrindra reny manao championnat d'Afrique reny le ao misy tsita ao misy lavalavatana indiscipliné ka zany rehetra zany tsy maintsy raisina en considération avokoa dia ianao koa tsy maintsy mijery an'le tenenina teo le kanina manaraka dia tsy maintsy hoentinao eninareo ao mba ho zatra mba mahita na dia tsy ho titulaire ary izy na dia tsy hiditra eny ambony kianja mihitsy izy fandrapiso ny tsonjovina mba tsy ho novice tsony le mpilalao-tsika zay indrindra mantsy ny Bruno Razafindra koa toa mialatsy ny Andrson satria nieritreritra mantsy ny vahoaka malagasy le tena pitisy le mpiondana fotsiny le io mibaolina kitra io mibaria fa tsy fantatry ny olona fa tsika koa mbola mandray anjara anatin'le sanina sy ny jeu des îles reo nefa misy sokajy hoe reto aty amin'le kanina reto ato amin'le sanina dia reto zay ny tsy fantatry tsika eto Madagasikara dia lasa saina fa maninona ndrena tsy asiana fa maninona tsony zay le fitsinjarana eo amin'le fananana misy eto amintsika zay indrindra manao anary mivantana marjon satria io no anisany hoe le sokata amintsika mahay baolina fa kely manao n'izy amin'izao eo anatin'izay indrindra mantsy ny tena mahatonga hoe voavy Paulin saika hitantsika tena lafo dia lafo amin'ny sandany izay hividianan'ny olona anazy anisan'ny manana fahaiza-manao izy fa eo an'le hoe tokony manana zany tsika farafakely ny hoe 5-4 ohatran'ny voavy Paulin afaka tena hoe mipetraka amin'ny sehatra rehetrarehetra mihitsy ny ao anatin'izay hoe famonombolona zay ny olona zany tsy hijery tsony tsika angamba mahita tamin'ny fanana tamin'ny tompon-dakeran-tany teo tsy mijery an'le baolina spectacle ohatra natao amin'ny Brésil fa ny olona mijery amin'izay le hoe baolina maty any amin'izay zany zao ny eritreretintsika hoe aiza ny azahoantsika amin'ny fanaovana izay hoe atony baolina maty zay baolina be sisany amin'izao fa jereo tsara zao tsika rehefa manao fifaninanana ohatra ny any ivelany raha ohatra tsika zao nijery tany Liverpool dia fantatritsika tsara fa aty amin'ny gauche foana misy any Salah atony zareo aty amin'ny droite izy misy dikany lehibe zany zay fa misy mantsy mijery le aty fa maninona arana izy olona gauche ve dia atao zay mihitsy le paikady eny ambony terrain ary mpanazatra mahita an'io tsara satria mety voafitaka le tongotra hoe iny efa gauche foana dia zao zay ny le tena paika tokony apetraka koa mino tsy manantena za zay foana hoe napetraka ny mpanazatra io dia tsy maintsy mivoaka isika aloha fa zany hoe somary enjakenjana aloha ny lalao faharoa sy ny fahatelo zany any amin'izay ny tena hitako hoe enjana fa na izany naty zany aloha mbola ao anatin'ny vondrona be tsika orariana aloha tafavoaka ao anatin'izay hojerentsika mihitsy izay vondrona be izay Guinée, Burundi, Nigeria, Madagascar efa ndrasantsika teo mahakasika ny Burundi hirondelle ny Burundi zay moa ny anaran'ireo ary izy no anisan'ny voalohany tao amin'ny fifanitsanana nisy azy ohatr'izay ihany koa Guinée Nigeria moa efa rahantsika malala amin'izay zao na fahitantsika an'izay hoe ao anatin'io vondrona be io tena tsotra hoe tafavoaka vitsy amiko sarotra misy iteny hoe tsy tafavoaka zany ary tsy azo eritreretina mihitsy na ray seconde ary sanatry izay miteniteny zany za matsy mahita ny amin'ny réseaux sociaux rehetra misy miteniteny manatsatotsatso baolina io ary indrambo koa ny mpanazatra Nigeria Gernot Rohr
rehefa anatina niny mpanao gazety frantsay izy a dina pronostic anao général fa tsy pas de groupe izy manao ny lalao famaranana ozy izy inona navaliny Nigéria Madagascar technicienne franco-allemand Gernot Rohr tanteraka anay zany izay eritseriny za tsy te andiso an'izany za de mahita ny Madagascar farafaratsiny farafaratsindozany popo eka tsy misy zany meilleur troisième popo fa za mahita anazy deux premiers satria ny technicienne tsy mahafantaratsika ny entraîneur adverse tsy mahafantaratsika ona tsara moa zany tsika zary zay ny tombony ao atsika ny effet de surprise ary matetika satsika matafiditra baolina aingana fa any amin'ny fiarovatena no misy goragora no ny antony fahatsoana eo amin'ny fifantontsaina ny concentration hita mihitsy zany moa tany Luxembourg ka za zay ny pronostika eo amin'ny isaky sokajy aloha dia Madagascar farany alika matiny malatsina amin'ny fitenenana inganika Suisse zany hoa de meilleur troisième dans l'ensemble satria ny tena moa matechnicienne dia tsy de ty manofonofo loatra mba tsy sy ny fahatsompanantenana loatra fa tsy maintsy ny tsara amin'ny maso tsy miangatra nanaraka tsara ny équipe ny Green Eagles ny Sylie nationale de ny hirondelle ny Burundi moa voaingaina to nanarana azy tamin'ny fifantsana iny dia hitanao avokoa ny hery sy ny tanjaka sy ny fahalemeny ro tarika isanisan'ireo ka maingy avydratsika zany de mametraka ny équipe-pirenetsika amin'ny toerana tena misy azy tokoa ny mihoatra an'izay effet de surprise premier match manao amin'ny Guinée mety votsika tampoka satria tsy fantatry ny mpanazatra guinéana iny zany malagasy zany mety vo amin'ny effet de surprise dia ny mpanazatra sisa ny manao zay tazomana ny score vao mandresy fotsiny any Guinée atsika de efa miakatra be ny tafiditra anatin'le hoe filazako anazy foana hoe spirale de la victoire de inona tsy andrasitsika ny Burundi Nigéria dia refa manaiky anao lalao famaranana aminao any amin'ny finale pourquoi pas Martin zany eo anatin'le isam-pondrona aloha tsika efa sady efa ray vondrona io zany neny fitsapana ho atsika any amin'le lalao famaranana ran'ny fanazavan'ny mpanazatra nigériana teo fa efa ato anatin'le isam-bondrona zany tsika de efa hita le filalaoan'ny nigériana nefa nazanaty zany baolina boribory ny teknika ihany koa mety ho samy hafa mety le tena hoe le mpiandro toerana mety mpanaoviny de any amin'le tena le enjakenjana amin'izay manao an'izay le tena zany rehetrarehetra zany mantsy mbola sarosarotra zao fitsika zao raha nahita nijery ny nalaso mivavy ny ekipa nigériana nanao tamin'ny frantsay ny nigériana ny vehivavy hitatsika ngamba fa niveau zany izy manana avo kokoa raha oharina amintsika laso vavy iny tiako resahana fa na izanona tsy zany raha vo itsika miakatra eny ambony terrain ka mitondra le anarana hoe nigériana io Côte d'Ivoire io ka vo anatin'ny saina de tady votsika resy fa tonga de mametraka mihitsy ny hoe zahay koa bary de Madagascar vonona koa zay fanatrika aminareo fa io zany tsy apetraka tsony le tombatombana hoe tonga de resiny any raha misy zany tsisy minotsika zany fa efa hoe tafapetraka ao anatin'lay mpilalao atsika tsiraray hoe zay tena tafapetraka ary mijustifie an'lay hoe am'izao voalohany zao maninona aloha le mpilalao fizatra milalao any andafy no tena betsaka satria efa décomplexé reny zany hoe efa tsy mietreritra an'izany tsony izy Jérémy Morel ve de mbola eritreretra an'izany ohatra i be mokondoha ohatrany bolide sy ry masy ry izy ty Abel Anissé ve reny moa fantatro nisy reny tezaina tao amin'ny Adjessaya de efa sady be mokondoha zatraty tsy complexé amin'izany fa ny tsika ty avy ty Madagascar mety ahina kely na mahita an'le olona be de be feno stade fotsiny ara satria efa tsy fenitsony any kianja amin'ny mamasina rehefa baolina kitra tena egna aorina kanina ka ho feno am'izay tsisy zay zany daholo no antenena amin'ny ty dia andiany voalohany ty atoko hoe andiany voalohany mihitsy de amin'ny heritrona amin'ny afaka roa taona ny Cameroun de présent ihany foana Madagascar ary ny fédération vaovao zay mety tafatsangana amin'ny volana septembre de tokony hiasa mafy amin'izay anamboarana voalohany indrindra ny championnat eto toerana mba hisy ligue professionnelle amin'izay na équipe folo fotsiny ao anatiny
mba fa misy ligue professionnel amizay ty Madagasikara mba isaina professionnel hanao baolina professionnel dia tsy hanana complexe zany tsony manoloana nahita baolina mialatsiny anecdote niona tamin'ny Cameroun tsika tournoi des As tany Tunisie tamin'ny taona telo sy roa arivo vita contre amin'ny Cameroun tsika mène 2-0 rieto tamin'izany dia mbola misy complexe kely any dia tratra dia avy eo vita amin'ny baolina dia tamin'izany mbola tsy nisy selfie miaraka maka sary amin'ny Rigobert Sang tezitra tamin'izay a dia ohatrany hoe rehetra zany le vedette dia maka sary amin'ny Samuel Eto'o dia mais non efa mitovytsika aza mifakapaka sary eto ka ohatran'izay le isanapiny Martial zay izy amin'ny akapiny fahazarana nefa tsisy matahotra mpijery tsony reo fa tsika mpijery eto mamasina masika foana rehefa mijery baolina mantsy mahatonga an'ireny dia lasa ohatrany somary vava kely le any nefa hitantsika zao tamin'ny feona tamin'ny Sénégal ny tena efa hita mihitsy reo lefa tena zatra dia tsy natahotra itsony zareo miresaka momba na vavana mpijery sy le masika mpijery tsika eto mamasina fa zany faisana fofotsiny sisa zany natambatra fanotaniko aminao ratsy manapaka ny teny Marjone zany zao hoe ina moa complexe azy izy moa zany tena joueur malaza ao Nigeria za mahafantatra fa malaza ahoana izy moa tena malaza ao amin'ny Guinée misy Nabil Keita aloha ao fa izy tsy 100% ny formany izy naratra tamin'ny Ligue des Champions farany teo reny dia mitady ianao Burundi moa tsy fantatrao mihitsy donc tsy misy olona tsy misy tokony acomplexé sady eo manengy nao tamintsika fa tsy nahita lalany tamin'ny Sénégal reny fa voatanany défenseur agasy tsara mihitsy iya zany hoe araka ny vinavina zany dia tafiditra amin'ny dingana manaraka tsika ao anatin'ity groupe B ity zay ny tena vina ko ny mpanazatra Nigeria rehefa mahitatsika manao azy amin'ny lalao famarana ino moa zany tsy tavavoakatsika ato anatin'ny raha amin'ny pronostic général zany raha mitany anareo raha lamiana aketo dia hoy nareo Nigeria sy Madagasikara tovy amin'le mpanazatra Nigeria na ve sika zany za aloha fa mahita foana tafavoaka aloha tsika eo anatin'le phase poule ala amin'ny pronostic général tantara kely fotsiny ty tsara fantatry ny mpanaraka atsika andriamatoa guerre notre dia manambady teratany malagasy petraka tsy vato vao nitokana tamin'ny volana janoary teo ny tranon'izy mivady mpanazatra Nigeria ny fory dia mizara roa ray mpanazatra professionnel azy Nigeria hasany io ray ny vadiny sy ny fianakavia mimbadina zay manery azy mihitsy fa ady be tsy vita amin'ny ao an-trano foana ka mety amin'ny mihitsy io calendrier-tsika io karaha vao manana farafakely ny 3 points fotsiny tsika amin'le match voalohany 3 points 4 points tena vitany guerre notor mihitsy manao ady sala amitsika misy le tsindry ny ambony ondana azadinona mitsindry ny ambony ondana raha matoa tsy anaiky mihitsy izy mitarika zany amin'ny andro fahatelo zay onana farany amin'ny fahatelopolo ny volana jona zany dia mety ho sahaly Nigeria sy Madagasikara raha tafiakatra Nigeria sy Madagasikara raha mahazo amin'le 4 points tsika ohatra zany za moa tombatombana avokoa fa amin'le pronostic général zany dia zay koa zany atsika Madagasikara sy Nigeria no manao final sa hoe mipasy ena fa général anantanina ka sarotra ihany aloha ny anaovana hoe Nigeria Madagasikara zany fa ny aloha ampanetretena ny naraka namboarako teo hoe efa afapoa rehefa tafiakatra dingana fa kitsipo izy eritreretintsika io tsy vita ny eritreritra fotsiny fa tsy maintsy réaliste satria arakaraka ny ekaratsika amin'ny dingana no mamafy mifanoherana zany akory tsy vidiko hoe resy alony ihany tsika fa ny ana zay azo ny andiany faharoa amin'ny telopolo satria azadino fa raha tafavoaka faharoa tsika nkeka miona amin'ny voalohany amin'ny sokady anankiray zay mihitsy nle efa kajikajika dia zavondrakoto mihitsy hoe iza ny pronostika azo ny andiany faharoa amin'ny telopolo ay zay ndray afa zay raha nao za raha izy mirala hatramin'ny ty asy ty za no tena tsy mahay manao pronostika indrindra ary tsy sa manao pronostika satria tsy mafehy ny paramètre rehetrarehetra ny tenako ao ny paramètre technique paramètre tactique ao ny paramètre de forme du moment ao ny paramètre environnemental ao
za tsy afaka mitontony tena hoetiko fitiavako Madagasikara viditreko ba izy no anina zay ny faniriana fa ny mety ahazo azy ny lojika no hoetika raha misy tsisy lojika amin'ny football dia zareo égyptianina zareo mampiatrano izy mampiatrano manana pilara faharoambe folo izy Marjon ta ny Marjon ao anatin'izay sehatra zay ny tady tsara fa ny mpampiatrano raha tamin'ny coupe du monde hitantsika fa enjana nahazo azy Bruno ka zay masarotra ny tiny pronostic tio zay le izy nefa mpampiatrano manana pilara faharoambe folo izy fa iny nefa mivokatra iny izy tsy tavavoaka iny fa za zany eto tay zany resanao zany aloha le coupe du monde farany teo ka ny rapport de force kosa eny rapport de force kosa ny Rusianina fa fampiatrana izy fa tsy tavavoaka izy tao anatin'le fa za zany eto hoe mahita ao anatin'le tombatomba na mpampiatrano sy Madagasikara no lalao famaranana zany hoe maty le mahazo ziska le mahazo anazy lasa tsika ka satria mpampiatrano sy ny tsika eto Madagasikara za tena ngalatsy Marjona mihitsy enao dia ho tiany mpijery atsika mihitsy kanefa tsy azo fanandalitra ny mpijery satria atahorako mihitsy le zay ny fanirina anatin'ny foato tena tombatombana kosa zay tombatombana hita Marjon le mamana fanatenana ohatran'izao ny vahoaka tsy dia voky za tena miala sy Marjon fa haiko tsara mihitsy za zao dia tsy tiany olona mihitsy manarivo zao fa iona zany fandarantsika aloha ankitsimpo ao anatin'izay ao-po Marjon pare amin'ny mahazo azy ny any s'occupe zavindrakota to mieritreritra hoe zareo mpampiatrano égyptianina ho amaranana efa marana ny fandana kitsimpotsika amin'ity androny zoma ity fampatsiahivana moa zany fa resaka nanodidina an'izay hoe CAN 2022 zay ataon'ny Egypte dia faharoa amby telopolo zay resahantsika teto mahakasika amin'ny bariasy manodidina an'izay rehetrarehetra teny fampahirezana ho an'ny bariady Madagasikara avy amin'ny Marjon motompotrano dia mivahina satsika mamarana azy ny zavatra virena kely vetivetika fotsiny aloha le tosika aloha le nanoro zareo be dia be mantsy antsika lasa saina maneritreritra hoe nahazo vola be ary zareo no nanao an'le hoe manao an'izao zao misy devis zany io dia nomena ny filoham-pirenena tsy nangataka izy fa nanao an'le izy dia ny filoham-pirenena namaly an'iny vola iny dia zao tsika efa mipetraka iny zany efa tosika voalohany iny ny tosika faharoa ihany koa rehefa matafidiritra isaky ny baolina ray tsika mahazo le 10 millions d'ariary dia eritrereto amin'izay be dia be zany efa ao anatin'le tsikala-pieritrretan'le mpilalao any hoe efa zao ny tosika ataony any Madagasikara zay tsy afaka makaty nefa antsika efa be dia be ihany koa ny lasany ao anatin'izay zany ny fakaherezana ho an'ny bariady Madagasikara toy izy fa vitanareo ary tsika ny androbaka ny amboarany andian'ny faharoa amby telopolo zay ataon'ny Egypte andro tsy fiasana fa andresaka rama amin'ny fiverenanareo to Madagasikara ny anjarako aloha zany dia mankahery ary raha mba tonga mipita ny ranomasina canal de Mozambique sy ny ranomasina mena ny izao fampahirezana zao dia azadinoana fa sambany tokoa tsika vao maray anjara azadinoana ho anareo mpakafy tokony enoana fa tsy isan'andro no manao zany kanina zany marina fa efa nampitambona misimisy kokoa ny riziky amin'ny lasa 420 ary ty ny andiany voalohany nahitana tarika 420 mandray anjara fa ararotra zalahy matsa telo fotsiny farafakeliny no atao dia atao tsara tamin'ny farany fotsiny de hoe mort sur le terrain fitentsika gasy zay mort sisy mialy eo tsy mihitsy fa mort sur le terrain ary tsika hijery daholo ny fitavam-panjakana faname ny TVM ny fandefasana ny lalao 2-10 ivery fa nankanary sata nge tsy mahazo an'izany ny RFI canal 7 mahazo ny RFI raha mino amin'ny radio anao dia raiky amby 70 ny baolina azony nefa radio zany araroty hatramin'ny farany raha dia mahireza jusqu'à la mort tsy mitsanga menatra hoe ka raha misy sanatry mivava ny faresena zay mety mitranga satria fanatanjahantena no atao dia tambonahitra fa tsy nisy manary lamba mitsokady melo ny fotoana ary fampahirezana ny farany dia anatin'ny teny anankiroa zay efa nalaza tatoato dia tsy misy fa tsy ny hoe alefa baria zay ngamba ny tena karazana hoe
slogan efa nentsika nanohana nyty équipe-pirenentsika tia ka hotazomina hatramin'ny farany ary n'le sary nalefatsika teo tamin'ny fahatongavana tany Egypte iny dia tokony za teo tsy fantatra nareo mirana nareo fa nangorovitsika nahita le firaritso tao amin'ny fahatongavana nataon'ny andihana malagasy zay efa mba tonga tany melo mijelona sy monina any ary any Alexandrie dia mahafantatra fa niala tao lekera ny akamarojaryzalahy fa nitambatambatra mipetraka mandidina ny toerana ilalovana ny kianja ilalovana ka dia mahereza marese igny ane ka tonga ho lavitra indrindra ny équipe-pirenena malagasy. Alefa Barea manomboka androany tokoa amin'izao ora izao ny afanokafana ny kanona 7-24 andiam faharoa amby telopolo any Egypte ary samba ny mandray anjara amin'izany phase finale zany équipe-pirenena malagasy. Izany resantsika tao anatin'ny fandarana ankitsipoa isaorana ny vahintsika tao anatin'ny ankitsipoa dia ny mpanaoka general-panatanjahantena zavatra indrindra Razafindrakoto Bruno sy Marjon ankasitrana nareo mirahalahy ankasitrana ihany koa ianao nanaraka hatramin'ny farany fandarana ankitsipoa alefa Barea alefa malagasy Barea hatrany. Makasitraka tao.